Izay zany makasika ny fanampiana ny Erika kely tovavy kely vao efa taona monja iny fa tafiditra ao anatin'ny asa sosialy tanterahan'ny ekipa Andramatoa Voanga Rajonar Mapiana izay hatrany dia nitondra ny voatsirambony tanany ho an'ny Razafimanjaka ny délégation izay misahana ny asa sosialy ao anatin'izany rehetra izany. Ity farany moa zany dia mila fitsaboana ary tokony anatanteraka izay fitsaboana izay araka ny tokony ho izy. Arahantsika indray ny sara. Nanolotra valopy an'Andriamatoa Razafimanjaka ny ekipa Andramatoa Voanga Rajonar Mapiana mba ho fanampiana azy noho ny vadiny mila fitsaboana any ivelany noho ny aretina mahazo Andramatoa vokatry ny fahateren'ny lalan-drivitra. Araka ny fantatra nandritra ny lanonam-panolorana zany fanampiana ara-boly zany tetsy amin'ny lampam-panjakana etsy Ambotsirorohatra dia niatrika fahasaran'ny Andriamatoa Razafimanjaka manoloana ny halafosan'ny fitsaboana Andramatoa vadiny. Taty amin'ny 2014 izy lasa ohatra nisy complication zany dia nisy décision ny médecin zany le cardiologue hoe tokony évacuena le zany didina zany hoe remplacena le valve dia mety manana moa sarosarotra ihany satria ny tena mpiasa fanjakana retraite dia ohatrany natafitra ihany nefa rehefa nataony demande tamin'ny prise en charge depuis juin 2015 dia ohatrany tsy fantatra fa ohatrany liroa teo aloha le fandraisana andraikitra mitokona andraikitra tamin'izay dia tsy tafavoaka le commission raha sy taty amin'ny décembre satria misy commission manko dia taty amin'ny décembre raha vao tafavoaka le commission dia anisany nacoordeny commission zany tamin'ny vasana etin'ny évacuation sanitaire ny demande-nay. Miandry ny fepetra raha-mpanjakana ahafahana mamoaka ny vola ho fandraisana tanana amin'ny fitsaboana ny vadiny any amin'ny Nosy Maurice sisa Andriamatoa Razafimanjaka. Mitsabo tena etsy amin'ny CHU Alakamisy amin'izao fotoana izao i Ramatoa Marie Louise vadiny. Ao anatin'izay asa sosialy izay hatrany dia nahazo valopy fanampiana avy amin'ny vadiny filoham-pirenena ihany koa i Tina Rakoto. Nisy nanafika tokoa ny fonenan'ity mpanao gazety ity Andro Vitsifilasy izay ka lasan-jiolahy avokoa ny entana sy ny lela vola tahiry. Manoloana ny firoborobon'ny asan-jiolahy dia ny antso amin'ny tokony hanamalemana ny tenany.